Bon, désolé les amis, métropole un peu partout, ceux qui parlent, qui comprennent pas les malgaches, mais ma vidéo aujourd'hui, ça sera en malgache. Pourquoi? Parce que je vais répondre à un petit gesticulateur du pouvoir, Andry Rajoelina. Je vais le répondre. Comme j'ai dit, hein, c'est un petit zélateur discount de régime de Andry Rajoelina, mais tant que je respecte les gens, je réponds toujours, que ce soit mes amis, mes ennemis et tout ça, je vais toujours répondre. Vous avez vu, za koa fa mi mamaly anareo toujours avec respect, volaniko zegny, za tsy magnasasa, za tsy ity sary mikoragna, sary fo mikoragna ty. Une fois izy fa nivolagna za, avy eo izy igny tambitamby za fa voly mivolagna anareo, za eky ka za volagniny fa za fa voly mivolagna anareo niany sarinaka naboakany. Merci, ataoko merci izy, fôtony misy raha nahazony agny zegny, soit nahazo 5 ariary, soit nahazo natsipiny roa boaka 67 ao vary kapoaka roe izy, soit nandady izy tamy premier ministre atao angataka aloha za ivolagna roa premier ministre ameza raha hely kony. Za volaniko aminao, sarinao tsy mikoragna, sarinao mandady, volaniko zegny azonao zegny, sarinao mandady. A hitanao, za misy le temps, volaniko zegny, j'ai tout mon temps. Hitanao, za tsy mangataka amin'olo, za tsy mangataka amin'olo parce que za niasa en force naka hein. Niany anao micritique zay fôtony anao ankilandreo anao mitambitamby anao mitady poste, anao tsary mahazo poste, anao mandady anao devant le premier ministre, mandady anao amin'ny papasole sarinao ampikoragnesantsika, volaniko zegny, ampikoragnesantsika sarinao. Déjà anao tsy compatriote, volaniko aminao zegny, anao tsy compatriote, anao tsy tia Madagasikara. Raha tadiavinao aia hitanao ibotika akately niany, ahitanao kolanao niany, ahitanao tsy anao mandady isan'andra dra. Donc za mirespecte anao, volaniko tanao, za tsy sasana ataoko anao, tsy sasana ataoko anao a, fôtony anao mavozo, fôtony zay nivolagna resaka compte fake. Za fa mivolagna anareo fa ela niany izy miboaka. FBI tsy mangataka permission amy Madagasikara izy koa hiditra agnatin'ny tanàna Madagasikara a. Raha koa fa sécurité nationale des Américains ireo mavita jusqu'à mandefa espion s'il faut, fa kaza miteniteny hoe FBI navy zay, tsy mijery FBI zay ny volagno. Raha zay fa hainay fa ao déjà un anareo magnano film, volako zay, c'est ça votre problème, c'est ça votre problème. Anareo magnano film américain fa nahita rango fa ela raha zegny, tsy ambarinareo vandiko boka za mivolagna fa raha zegny fa nouvelle aux États-Unis resaka raha mandalo États-Unis tsy misy hetsiky mo e zalahy e a. États-Unis zegny tsy mihetsiky izy koa itetandregny telefoninao, tandrignesany telefoninao azonareo zegny. Mais le problème, mahavozo mialamboety ary tanànareo io, volaniko zegny, ireo fa mialamboety io tsy mila ambelatsika eky, tsy mila ambelatsika eky. Atsika tsy mijery raha volagny sary mikoragna zegny mandady, volaniko aminareo, olo karaha igny namezany premier ministre vola hely izy niany nagnasarina saky ny volagna afodiny vavanazy même atsy volagniny a niany izy nagnasary io. Sérieusement, mampalahelo za anao, mon frère, tegna mampalahelo za indraiky. Tsy la fautenao, volaniko zegny, tsy la fautenao, tu vois, jaly fa maresaka loatra aminao ao fa tsy hainao eky raha ataonao, fa tsy hainao raha ataonao, jaly fa maresaka loatra aminao. Mandeha anao, mandeha mizaha Papasole ty mpany Papasole aloha anao mandeha premier ministre, anao tsy mangataka aby anao premier ministre. Za mahavita mivolagna raha karaha zegny, ireo micontre anao premier ministre. Tsy karaha zegny, mon frère. Izy koa fa mijaly, miady amy fonazy, tu vois, tsy mandady mitambotambo olo. Ah, maro koa ny asa asa Madagasikara ao ah. Aleo mandeha miasa fa tsy misolelaka fo isan'andro anao. Alefako amy privé, za mikaiky anao amy privé eo, za magnambara anao tsara izy ah. Sady nakana alefanao za tsy merci ha. Za koa je deviens de plus en plus célèbre, c'est grâce à vous. Volaniko zegny io, volaniko aminareo zay, tanànareo io mila ampanongetsika koa izy. Merci, il y a un avocat qui a osé parler, namagna igny ampiatsika jiaby izy io. Volaniko aminareo, apetsa io le pression, apetsa le pression, olo jiaby mila mivolagna. Volaniko zegny io, tsisy olo mangigny eky ny azy io. Ino raha mandalo a Base Toliara ao? Nomoaly za mahazo lettre maresaka izato e, marary zay ato e, tsisy olo masaky mihetsiky, tsisy olo masaky mihetsiky. Avoe maro ao, rano fa contaminé, tsisy olo masaky mihetsiky. Donc azafady, ampanongetsika ndraiky level. Volaniko aminareo zay, ampanongetsika level, tu vois. Tsy olo karaha sary mikoragna, mikoragna ino mba sarinao? Volaniko, mon frère, mikoragna ino sarinao? Anao mandady devant premier ministre, mitambitamby aby anao, mangataka za mety magnano zegny, za koa mavita e. Anao, je te dis, moi je respecte tous mes adversaires, za tsy tokony hamalanao fa anao valiako zay. Volaniko amy général Labomba, respectez vos adversaires. Ndray zovy izy tsy kinieny, tsy kinieny jaly fa maresaka loatra, jalinazy maresaka loatra, tsy raha kinieny zo igny. Ireo mampijaly anao tokony adivanao, mon frère. Zay mahavita mivolagna, masaky mivolagna, fôtony zay mampiasa stratégie hafa. Natoa rô izy io mialamboetry, dikan'izay misy antony, misy antony natoa rô mivolagna zay. Ah, rô boaka ivelany agny, c'est comme ça. Firy olo magnano merci zay? Ah, izy koa tsy anareo zay zala tsy mahay raha mandalo eto e, izy koa tsy anareo zay tsy mahay raha mandalo ato e. Heureusement, volaniko zegny, amin'ny publication naka, je mens pas, peut-être deux trois, deux trois contre. Za mizaha profilindreo, ay, izy ty mba olona Andry Rajoely, soit compte fake, ay, izy ty mba compte fake, mais tsy jireko, mais za mirépondre, c'est comme ça le respect. Za mirépondre arô fo fa anao koa avy ndraiky izy koa ndraiky ataonao fa atsika roe fo mimalo. Za avy koa mikeka anao, volaniko, mon frère, za avy koa mikeka anao, fôtony mbola ato anao nangataka azafady taminaka basy eky, capture d'écran mbola ato, anao nangataka pardon taminaka a, za reconnaissant ia. Volaniko, za tsy hagnano eky niany sarinaka, tsy haiko azovy nataonao amy film Jamalo ao, fa tsiniky nandalo teto, volaniko, tsiniky nandalo teto a, tsy haiko azovy mivolagna fa mamôripôrigno ein. Zavanareo azo ino dian'ny FBI zio a, ino dian'ny FBI? Parce que c'est à eux de ino raha volagninareo, ireo micommande. Heureusement, volaniko zegny, ireo mbola ils ont réfléchi. Izy koa reo tsy réfléchir, ampodiko aminareo boka Washington avec Raptor ny potiendreo tany nisy avion tao ta Madagasikara. Ny réfléchir izy tegna ny réfléchir, donc tsy hainareo fotony jalinareo maresaka aloha, tsy dininareo iny raha tsy haikavoatsika nazon'le fitondragna io, anareo tsy nandiniky foy a. Fôtony Iran zegny volagno misy embargo, sanction internationale. Natoa premier ministre nangataka soi disant, or que FBI fa teo, natoa izy nangataka, natatro izy tout simplement, navozo izy, arozy io tokony mavozo, fôtony reo tsy ambelana américain baka navy américain, obligé io, tsisy manakina eky aleo sakanareo boka FBI. Atsika karaha indépendant, sakanareo boka FBI. Anareo koa matanjaka marigny amin'olo ivelany, tsy mamopopoko vahoaka malagasy ao. Sakanareo FBI, volagnina aminareo FBI, anareo miala eto déjà. Anareo, vous avez foutu la honte à Madagascar. Dikan'izay anareo tsisy olo mahavita magnano enquête intérieure izy koa anareo tsy nikaiky FBI. Déjà anareo fa tsy indépendant, dikan'izay tsy tondranareo firenena. Raha haiko aminareo volaniko zegny, anareo jiaby mitondra io, miala moramora. Il faut apaiser, volaniko, apaiser, fôtony vous avez franchi une ligne rouge amy Donald Trump zao. Vous avez franchi une ligne rouge. Heureusement, volaniko zegny, heureusement tsy nalefany Raptor. Volaniko aminareo, en deux Madagascar tsy miexiste à cause de vous, vos conneries. Ny ananareo magnafodifody olo pour la sécurité nationale, sécurité intérieure, or que anareo mamono Madagasikara. Idiranareo miaraka miasa amin'ny israélien nareo, miaraka miasa amin'ny Iran nareo, miaraka miasa amin'ny Arabie Saoudite anareo, miaraka miasa amin'ny tsy haina. Vous savez même plus quoi faire. Bonsoir tout le monde, bonsoir. Zeny volaniko, apitranareo état fédéral. Madagasikara io mahaventy loatra, tsy tondran'olo araiky, surtout izy nataonareo koa état central io, tsy tondranareo. Vous mettez même vos enfants en danger. Volaniko zegny, hainareo politique zegny karakory? Tsy adala ny olo jiaby. Président soi disant tsy adala ro, tsy indesindreo miaraka amindreo zanakandreo, aposindreo afara agny, fôtony c'est dangereux io, karaha mafia. Volaniko aminareo zegny, niana amizay zanakanareo volagnin'olo, anareo magnasary volana, tsy tsara mivolagna zanakanareo, mais c'est votre faute, c'est votre faute. S'il arrive quelque chose à vos enfants, c'est vous le fautif. Anareo mamonjy zanakanareo. Volaniko zegny, anareo koa fa majeur do fa sa zanakanareo fa majeur, ireo koa agnatin'ny complicité nareo. Allô, mandeha mianatra agny anareo mandeha mianatra agny, anareo koa avy eto angalarinareo Madagasikara. Ils baignent déjà dans la corruption. Volaniko aminareo zegny, fa nampidirinareo agnatin'ny corruption reo. Donc zay volaniko, tanànareo io ampangainareo plus encore. Volaniko zegny, atsika mila mitoro amin'ny CPI, tsy maintsy torohitsika reo. Mois de septembre zay mbola hela ho avy, opération andeha SADC andeha ka za ambelanareo ro comment ça mandry. Il faut le mettre la pression, il faut le mettre la pression, c'est comme ça, à l'usure. Volagniny maramila, on va les avoir à l'usure. Il faut plus rien lâcher. Jiaby zay masaky mivolagna, zay tsy masaky mivolagna, ça veut dire que vous adhérez, vous êtes complice. Za zala azafady aminareo, za tsy hagnano complice ny raha tsy manjary maty aby io, jamais de la vie. Za tsy hagnano complice indreo. Firy maman'olo mbola mitomagny io andevigny zanakandreo niany, juste parce que olo nivolagna, les enfants du président et il y a une complicité dans l'affaire, fôtony nandeha Dubaï. Azovy nagnirika allo allo tsika andeha Dubaï. En plus, c'est plus des enfants, ils sont majeurs et vaccinés. Laisse les défendre. Ambilà reo midéfendre. De volako amy zanako aloha anao mandeha lycée militaire, 15 ans izy, magnaraha tsy manjary zany de tambitamby izy. Jamais de la vie, vous êtes fou quoi. Ha, jamais de la vie za tambitamby izy. Lera za maty karakory atao ino raha ataony hein? Andeha magnano mendiant karaha sary fo mikoragna igny, andeha mivaravarana ananjy radio hely. Ha, za io moka tsisy botoka amaiza botoka hely koa ny za ame vony doze hely, za mandeha ry mitsipaka ry fa mandeha ry oh raha eko aminao, mon frère, magnano karaha ro sasany aby io inali Abdallah e, magnano karaha zegny anao amaizanao afara agny, ro amaizanao afara agny. Au moins za mirespecte olo karaha zegny fôtony ils avouent leur sexualité. Ninao ndraiky asitrikinao ao ambaiza afara ro comme ça anao possible anao mahavita mandeha ivelany aty koa. Fais pas chier là, sérieux. Ha, za miasa anao olo mandeha. Non, il faut pas zay volako za avy eo mikeka anao volaniko zegny. Ha, hoe anao tsy adversaire anakahy, mon frère, anao tsy adversaire anakahy. Ah oui, jamais de la vie. Ha, anao agnatin'ny vitrine ao fo lera reo tia nirika anao oh aviedanao allo volagna ty. Ah, soit nararary ro igny. Ha, narary karaha anao koa karaha fa esclave anao, esclave ndrony e, anao miaccepter en tant qu'esclave boka na narary maître anakahy. Ha, za andeha hagnampy maître anakahy allo meloko ro bon ty muselière anao afodia vavanao nafody edy vava a fa karaha zay foasanao. Donc ne viens pas me chercher, mon frère, on n'est pas de, non, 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 ne me cherche pas volaniko zegny. Je te donne là, volaniko zegny, c'est dernière chance aminao volaniko. Si tu veux me chercher, tu vas me trouver. Zay fo volaniko amin'olo jiaby: c'est lui qui veut me chercher, il va me trouver, parce que za olo retraité volaniko, j'ai tout le temps de vous répondre. Za misy le temps. Anareo mangalatra zanyka, anareo mangalatra ke zay ambelanareo izanareo mangalatra. Même volanay mbola alefanay any koa mbola angalarinareo, entananay any mbola angalarinareo, magnano dédouanement. Allez, ha, tomobile hely igny fo allo 10 000 euros. Mais franchement, vous prenez les gens pour qui? Anareo député jiaby io, miala anareo izy koa tsy mahavita mivolagna. Raha nilaigna anareo hiady fa tsy hipetraka ao agrosir ventre anareo izy koa fa tsy mahay masaky izy koa fa tsy mavita miala moramora. Andry Rajoely, Mamy Ravatomanga, NC Christian, miala eky fa basy plus anao mihina gourmand, soit kibonao maventy, soit anao andoha. Donc fa voky anareo, empaka anareo, miala amizay moramora. Ambila olo tia tanindrazana ampandroso Madagasikara hitondra amizay. Mbola izy tsisy lio miporka io, mbola tsisy lio izy io magnova raha moramora fo. Bon, libéré prisonnier politique zay nihina ty, ampodinay volanareo jiaby zay hiala karaha zegny fôtony anareo tsy milefa miaraka amy vola nangalarinareo zegny. Anareo mavozo jiaby io, avianareo FBI izy avozo tsô afodiny Donald Trump compte offshore nareo jiaby. Voilà, c'est la finalité, c'est là où je vais en venir. Zegny volagny le camaradeko aby io, afodiny Trump compte en banque nareo jiaby, asitriky nareo mavozo amizay nareo jiaby. Avianareo dona, avianareo izy koa boka tsy agneky avoafody raha jiaby. C'est ça la vérité. Mavozo anareo fôtony Iran sanction anareo, nagnampy Iran volanareo jiaby. Misitrika en Suisse, soit ivelany partout, fanagnananareo jiaby, que ce soit en Belgique, que ce soit partout, misy fanagnananareo raha zegny. Un Américain aia fanagnanareo jiaby niana avianareo FBI fa zay tsy agnato ao andeha za fa efa fa nagnamboatra document nareo izy io, fa nifalsifianareo document ao. Tsy adala olo fa nifalsifianareo, fa FBI ne sont pas fous. Volaniko aminareo, les FBI ne sont pas à vendre, karaha le justice à Madagascar, les présidents de Sénat et les directeurs un tribunal et les jiaby, ils sont pas à vendre comme vous. Azonareo zegny Ntsay Christian nagnasary tso nitsambokiny ha zay tsy nafanta i nisy avion zegny. Anareo maverijery anareo agnatin'ny gouvernement, cinq avions sur le sol malagasy tsy hitanareo, avion sur le sol malagasy tsy nagnotanao maître anao Mamy Ravatomanga nindrova avion ty. De toute façon tsy maintsy agnatinao fo Mamy Ravatomanga vo izy koa raha fidiram-bola be Mamy Ravatomanga tsy maintsy midriky ao. Andry Rajoely, anao président la République, karaha misy 1000 avion igny a Madagasikara, misy cinq ao, misy cinq ao, anao tsy mipose la question ha karakory cinq avion ato a, cinq avion ato azovy nividy izy ty? T'as fermé tes yeux. Pourquoi? Vola devant, nafodiny vola io vavana vavanareo jiaby, masonareo jiaby nafodiny vola io. Nangina anao allo ataova signé niana amizay, il faut un bouc émissaire. Ah, ministre de transport da zao, ministre de transport anao koa mamoasa, anao éliminena, anao koa anao éliminena, fa vo menace boka izy io, fa vo menace anareo amizay mivolagna fa zay magnano le compte mandefa vaovao fake news. C'est vous le fake news. Depuis anareo nitondra jusqu'à niany ty, vous êtes le fake news. Ankadalenareo Madagasikara isan'andra, isan'andra, isan'andra. Anareo fo maraindray mandinika anareo ino eky vandy andeha ataonay amy gasy ty niany aio koa zay ty angalatra azova fodinay niany, azovy vonienay niany, azahoagna vola aia tany mety angalarinay niany, aia Jirama mety potinay niany. Rango anao navy teo Andry Rajoely, volagna aminakahy bilan-nao. Nagnino anareo tsy masaky mivolagna bilan Andry Rajoely? Nagnamboatra stade izy, tsisy raha pare stade. Ah, nagnamboatra soi-disant lalagna, Pont-Mahavavy, aia, tsisy raha vitany. C'est ça votre bilan? Mbola miforce fo anareo, miforce, c'est un viol ça. Monsieur, c'est un viol. Donc je suis désolé, mais kaza mikasiky za volaniko zay. Raha volaniko, je suis un justicier. Za tsisy arme volaniko aminareo zegny. C'est juste la vérité que je vous montre. Je vous dis. Izy koa vandy boka volagninareo, ah, za i porte plainte contre Joachim Chatelard boka. Natoa tsy sakinareo, misy antony. Za tsy nagnasanareo. Za tsy ny accusé anareo atao. Tout ce que j'ai dit, vous êtes des dictateurs. Azonareo zay. Vous avez tué le peuple. Vous avez pillé Madagascar. Vous avez vendu Madagascar. Vous avez rien fait à Madagascar. Ino raha fo amizay? Ino raha fo? Anareo mila preuve. Sokafinareo masonareo, preuve en face nareo. Les arrestations arbitraires. Hein? Zavanareo prison Diego, Ambilobe, partout dans les prisons. Misy des mineurs se font violer. Hein? Fôtiny nangalatra vary, nangalatra mokary, ampidirina agnatin'ny prison. Agnatin'ny prison Ambilobe, violé fôtiny miaraka am'le majeur ireo. Il y a des maladies. Il y a des maladies. Zegny tsy hitanareo. Zegny tsy hitanareo. Fa zay ndraiky mahita. Izy koa fa matra, sokafinareo prison malagasy jiaby, alefanareo journaliste, filmenareo. Kaza misy olo volagny fa ah tsy mahazo mandeha anao. Izy koa nareo fa matra, ataovanareo reportage. Zegny ataontsika hoe transparent. Ambilà olo magnano enquête, Amnesty International miditra agnatin'ny prison volagna bon allo zavanareo. Voilà. Justement, c'est pour ça que un Christian a eu peur. Trump peut geler leurs avoirs dans le monde entier. Navozo? Hay, ireo tsy amarako tsy mahay mavozo koa nanareo ty e. Mbô mahay mavozo fomba anareo ty. Anareo mamopopoko, magnirika olo mamopopoko zanakan'olo aby io. Ke anareo io mahay mavozo. Haa! Malemy mantsigny marigny anareo io. Sérieusement. Ha! Bon, zay vidéo tsika en MP sary fo mikoragna. Io do izy koa mbola tsy vola anao, zavanao raha volaniko aminao baka. Tu vois? Tu vas voir. Tu vas voir. Secret-nao jiaby aboakako ato. Volaniko aminareo za tsy mila renseignement. Renseignement me cherche. Za tsy mila renseignement mandeha mitady za. Za tsy mizaha ireo. Téléphone-naka volaniko aminareo zay. Y a combien? Y a combien? Ny an'ity fo tsy voavakiko. Tsy voavakiko message. Fôtony za tsy voavitako. Tsy vitako. A firy izao? Fa tsy haiko raha ataoko. Azafady aminareo volaniko zegny. Azafady aminareo. Tsy voavaly. Compte aroe fa tsy voavi tsy haiko karakory raha mahalolo. Zegny ataoko direct valiako olo en live. Tsisy raha sitriky. Tsisy raha sitriko. Ka za mavozo anareo. Misy ao boka sœur anakahy aby io mavozo. Ah zay navozo tsô. Non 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 non. De za fa tsy mavozo. En fait za mavozo réaction nakahy. Za tsy mavozo olo, réaction nakahy vozoako. Parce que je sais de quoi je suis capable. Je sais de quoi je suis capable. Ah oui. Si ma famille me dit pas reste là, za fa tagny. Za fa tagny. Ambilafy samy maty. Za fa tagny marigny. Mais j'ai des enfants que je respecte. J'ai ma maman qui est toujours là. Donc je respecte tout ça. Izy koa za fo, pouh. Izy koa za fo za tsy Justement tanàgna io ampanongena koa rô izy io fa pression maresaka ô, maresaka pression ndreo raha io rô fa mi-prepare andeha hilefa. Mais atsika vahoaka volaniko aminareo zegny, anareo fa firy anareo maramila? Ino raha ambesanareo volaniko fa lera eky izy io k'aza miambigny zahavy anareo. K'aza miambigny zahavy, direct alefasanareo izy. Alefasanareo, c'est juste un petit détonateur volaniko aminareo, mipoaka raika aty tsy maintsy mipoaka tany jiaby. Fôtony anareo zio fa empoka, anareo jiaby firy anareo mandefa message aminakahy fa empoka anareo. Donc il faut allumer la mèche en premier, mivadiky feu d'artifice. Ah, c'est comme ça, il faut sacrifier pour que le pays avance. De temps en temps, il faut savoir sacrifier. Mai 68, vaky la guerre en France. Hein? La guerre de sécession aux États-Unis. Rwanda, vaky la guerre. C'est comme ça, des fois il faut. Tu veux la paix, tu veux pas la guerre. Il n'y a pas de paix s'il n'y a pas de guerre. Voilà, il n'y a pas de paix s'il n'y a pas de guerre. Donc, allez-y, allez-y. Zay volaniko tamin'ny professeur, volaniko tamin'ny professeur misy, je vais pas dire son nom parce que nataony nasiaka za. Anareo mpampianatra atao volaniko, anareo zio fa matoe. Hein? Ino tsy raha anareo mpianatra anareo jiaby io? Anareo ka raha mahavita magnamia ordre. Nagnino tsy raha anareo mpianatra anareo jiaby taloha izy koa magnaja anareo marigny? Mietrefa volaniko zegny, tsy ambelanareo ireo eky fa pare raha jiaby. Ils sont sur une fil de rasoir, fil de rasoir, miambigny raha io, un paf, misy araiky mamango igny, tac tac tac, ça fait l'effet boomerang, tac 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 domino. Ah, zay volaniko, k'aza miambigny Tananarivo agnano, ah miambigny zay, ah Diego agnano, miambigny zay Tuléar, c'est le moment. Ino raha Marco? Marco, c'est trop tard septembre, il faut le faire maintenant. Maintenant. K'aza ambelanareo ireo volaniko zegny. Nagnino reo mandeha mahavita mihina tsara, mandeha restaurant, mandeha mi-voyage partout, anareo io mizaha rô fô. Hein? Mizareo mitondra vandy aminareo. A nagnino anareo maramila aby io, officiers généraux jiaby be karama, anareo amizay mihina tsipotipotiky ny vola hely atsipitsipy aminareo, rangers atsipitsipy aminareo karaha igny, tenue-nareo tsisy raha pare. Azova gneky raha karaha zegny. Olo jiaby la guerre, tanàna jiaby fa miprépare au demain, atsika io ndraiky mandeha mirecule afara karaha rambony tsy haiko ino, mirecule afara atsika. Ka iagna amizay Israel, ka iagna amizay Chinois, ka iagna amizay tsisy olo tsy ka iagna Madagasikara ao. Tsisy olo tsy ka iagna amizay Madagasikara. Ha, zay ty tanindrazagna eo amizay ato. Ha, zay efa français e. Izy koa fa vita la guerre, zay fa za ty koa fa français zay ny volaniko. J'ai fait 22 ans à l'armée, j'aime Madagascar, mais j'avais pas le choix. Za koa nipetraka ta Madagasikara atao, possible za zio nagnano karaha azovy ngah sary fo mikoragna igny, mandeha milelitra roa agny, mandeha magnano karaha caniche igny. Ah, j'avais pas le choix. Après, j'ai risqué ma vie. Niany vita ninaka, j'ai envie za tia hagnampy Madagasikara koa, tout simplement. Nagnino za navita tany tsy c'est pas là-bas que j'ai vu la lumière. Ah, nagnino za tsy mahavita amy tanànanaka? Tsy possible boka zay. Même za agnaty amy retraite-naka andeha hody à Madagascar, tsy tafipetsaka fotiny menace. Ah, tsy mahazo mivolagna ty. Ah, anao agnabiagna ty, anao tsy mahazo, anao non, tsy mahazo, non, parce que oh, les jalousies fotiny. Ah, anao tamy France anao, et alors, et alors anareo anginike zay vola possible. Za koa marigny nipetraka tao Madagasikara za, fa naty possible autre chose. A fotony za tsy agneky, za possible za niaraka tamy kotity fo. Nde ino raha volagninareo? Nde ino raha volagninareo? Possible tsy miragna fagnaovanay izy, tsy miragna fagnaovanay izy, fa za tsy maintsy niaraka tamin'ny état fédéral fo. Ah oui, ah oui, fotony tiako loatra Diego io, volaniko tiako loatra Diego. Ha, gold maro masiro be ao zala, gold maro masiro be a Diego a. Ah non, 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 c'est comme ça, mais il faut bouger, hein. On peut pas se regarder tout le temps comme ça, on peut pas se regarder. Ah oui, zegny izy. Merci aminareo nitandregny. Kaza mike, kaza mitady za volaniko, za koa fa mangigny ambilanareo fo mangigny, fa kaza tsokoriko volaniko zay bibandavaka. Ah, kaza mitsokoriko bibandavaka volaniko aminareo zegny tanareo. Za koa mangigny, za tsy mivolagna aminareo io, ambilanareo fo. Za miréfléchir karakory lera za maty agny, karakory ataoko volaniko, karakory ataoko. Voilà, za miréfléchir fôtony andeha hiady amin'ny diable boka za agny, andeha hiady en enfer za, karakory idivako izy. A za fa miréfléchir edy. A miréfléchir ombiagna koa andeha Madagasikara igaka gold manintsy tsara igny, ombiagna raha zay, tu vois, miambigny fo zay, tu vois, fôtony fa privé baka fa zay ndraiky tsy mijery misy fo aty zay mahita fo, zay mahita fo. Mais non, mais la famille manque ndraiky boka, ami jiaby igny zegny, ça manque, c'est normal, c'est normal. Ah oui, ambiance, ça manque. Anareo mivolagna fa aty en France aty raha jiaby. Non, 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 aty c'est chacun pour soi. Mandeha miasa anao, mifody an-tragno anao, ta alô ndeha ry. Non, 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 ah, za tsy henoko misy le temps ary anao havy oh, alô, alô tsika e, alô tsika giaka fa giaka fa izy edy, tu vois. Donc non, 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 la vie à Madagascar est très bien, mais ro système pourri centraliste aby io, Club 48 io, il faut partir, il faut partir. Plus de 60 ans anareo nagnano, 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 tsy raha vitanareo. Ambila koa changer koa système, changernareo koa système io volaniko zay. Ambila tsy heniko maramila mitondra fôtony magnapetsaka état fédéral volaniko aminareo zay tsy mora. Ambila nareo maramila mitondra, maramila mahay magnano le structure hainy fo, tu vois. Il y a des bons militaires. Za ty fanojo tany misy généraux à Madagascar ao, ils sont excellents volaniko aminao zegny. Tsy volaniko agnaranandreo tsao fo reo koa. Misy généraux maro, misy colonel maro volaniko aminao, ils sont excellents, que ce soit gendarme, policier, ireo tegna manam-pahaizana. Mais franchement ireo tsara mariny, tu vois, mais ireo voafe karaha le madiniky, voafe koa nereo tia hagnano reo, mais tsy mahavita. Ah. Parce que pouvoir any Mamy Ravatomanga est trop, ah, misy généraux, mais il faut trouver la bonne zeny aminao amaizinareo atreniky izy le temps qu'izy magnano transition, ataonareo karaha système fa état fédéral, ampodinareo l'école tsaiky jiaby antreny, ataovanareo obligatoire l'école. Déjà dans la constitution, normalement l'école à Madagascar est gratuit, ah, ampagnifiagna écolage tsaiky. Voilà, déjà fa dikavandreo la constitution, normalement l'école est gratuit, ah, ampianara tsaiky, parce que c'est normal atao bado atsika l'éducation ny tapandreo anao éducation atsika amizay tsy raha mandiniky amizay, atsika midiniky jalitsika fo, atsika tsy miréfléchir eky, atsika mijaly loatsy, ah, tsy miréfléchir. Misy sasa adosy directement à l'école tsy haiky, or que mahay izy 12 ans izy, aloha anao mandeha ambany vola, anao mamboly e, ah, fa empaka, tu vois. On leur donne pas la chance, tsy amiagna chance le tsy haiky zegny amizay maniry amizay boka reo mahita zanaka, ah, ny Andry Rajoely tavolagna reo hazala nagnino mba zay koa tsy mahazo raha karaha zay. Atsika ty koa samby gasy e, zay ny volaniko amy madame, je la respecte beaucoup, hein. Je la respecte beaucoup, mais volaniko anao première dame, anao misy zanaka, regarde, retourne-toi, regarde aussi zanakan'olo jiaby, après réfléchis, est-ce que ratsy raha mivolagny Joakim izy nivolagna par rapport amy zanaka fa tsara zegny? Ah, au contraire, za zio ny mivolagna aminao, vous avez mis vos enfants en danger. C'est pour protéger vos enfants que je viens de dire ça, c'est pas pour les détruire. Za tsy raha mivolagna vonianareo zanakany Andry Rajoely, mais vous avez fait n'importe quoi parce que dans votre tête là, le pouvoir était passé au-dessus, nataonareo n'importe quoi, zanakanareo naboakanareo tatataloha tatata olo jiaby mizaha. Bien sûr il y aura des jalousies, c'est normal. Nagnino olo mirignareo tsy mahazo, ireo mahazo juste parce que papa est président, mandeha tsy haiko, mandeha école ivelany, soit papa est général, ministre, mandeha ninay madiniky, or que possible le fôty ino raha volaniko aminareo zegny. Za ty fanojo olo, volaniko aminareo zegny, tsy haiky 6 ans Madagasikara, vangony teny italien, vangony teny anglais, vangony teny français, vangony teny malagasy, vangony ino fara espagnol, izy tsy mandeha l'école. Vous vous rendez compte de ça? Vous vous rendez compte l'échec que vous avez construit? Ah non, ça c'est anao sy be any koa misy za fa nahita volaniko: "Tu pars pas à l'école toi?" "Non, za tsy mandeha l'école." Volagniny eo za mivolagna quel gâchis zay, volaniko tsy mila gâcher avenir any tsaiky, tsy mila gâcher. Là vous êtes en train de gâcher l'avenir des enfants là, malagasy. Vous êtes en train de détruire Madagascar vraiment, vous vous rendez même pas compte. Zay ny volaniko madame, za première dame, j'ai un grand respect pour vous, un grand respect, mais en tant que mère, mettez-vous debout, dites: "Allez, stop." Aboanareo les mineurs jiaby agnatin'ny prison, ah, karaha zanako reo ty volagno reo prisonnier politique aby io ka mirina atao amy zanakanao hainao fa reo tsy nagnano raha ratsy haina Andry Rajoely, reo tsy nagnano raha ratsy, c'est juste Andry Rajoely avao koa pression amy Mamy Ravatomanga a mila sitriky raha jiaby. Non, donc là je serai d'accord avec vous, mais tant que ça c'est pas comme ça, za tsy d'accord aminareo. Volaniko zegny atsika fampivolagna fo ato jusque za alefanareo FBI koa mamony za koa, za tsy mijery. Volaniko, je vous dis, j'en ai rien à foutre, hein. Je le tends la main, la mort, parce que je suis venu au monde pour mourir déjà de tsisy tiako aby olo alahelo lera za maty, tiako ravoravo olo a. Ha, zegny izy e, voilà, de na za tsy haiko volagna olo araiky fa après la tête la volaniko aminareo zay ne volaniko ninaka discours naka tsisy préparé, hitanareo izy. Mandeha agny à gauche za, mandeha à droite, mandeha, c'est comme ça. Maramila, c'est comme ça. Izy ko izy fa andeha bara igny, izy fa pafa ty mangala whisky ary izy, ary mangala gold izy, ary va hoaniny escargot aty, vangoany lelana aty, vangoany raha jiaby. C'est comme ça, c'est comme ça le maramila. Voilà, bon, allez, bonne soirée.